Alléluia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha lasa nabavamalala no amintsika amin'izao fotoana izao a. Toy iray ny fotoana izay rahantsika tao anatin'izao fandarantsika vavaka fembelona izay rahano amin'ny fandarana andramoka izao a. Ny akiradio a, ny mpikambana anatin'ny vavaka fiambenana, dia ny gropy a izay maresy a izay miaraka aminay isan'andro manao tontosana izao fandarana izao. Dia arabaintsika tsirairay avy a. Fa amin'izay mahita anareo eto ary mirabanao a. Navita soma tsara ny tontolo andro sady efa nomena Andriamanitra tombonandro tsika tamin'ny maraina velonaina soma tsara dia nefa koa nandeha namakivaky ny tontolo andro a dia tafody soma tsara ao tokantrano a. Zany rehetra zany dia fahasoavan'Andriamanitra ka dia miarabantsika rehetra tonga soa eto amin'ity fandarana ity a. Ary randroano vao tonga eto dia tetenanao hoe maretatra amin'ny farany a, mijere miano fa za mino fa misy hafatra tian'Andriamanitra ho tenenina aminao indray amin'ity androany ity. Ho tahiny toko manokana ny ianao randroany ianao vao tonga teto a. Dia raisina tanandroana tonga soa fampaheritsika eto ary fampahery anatin'ny adiny iray sasany eo tsika ieno hira, ieno vavaka, ieno toriteny, ieno famelabelarana. Za matoky fa tsy taka ny idiranao teto a no ivoahanao eto a amin'ity androany ity. Dia mahereza dia mahatanjaha. Tany tompo raha latojo ny hidra voanao teto androany dia tany tompo manokana ianao raha latojo ary tena hoe tonoina aminao ny fiadanan'ny tompo a. Izay rehetra tokony atao aminao dia ataon'Andriamanitra mihoatra eo amin'ny fiainanao. Ninninona zavatra tsy ampy a dia Andriamanitra monitra izay ameno mibanga eo amin'ny fiainanao raha latojo tahiny tompo anie raha latojo. Narakaraka azy tao a Ranavavy Marie-Jo a tahiny tompo a, Ranavavy Lina Kodaniela Fontaine Lalanirina Fity Mamy Sirandry zany hoe lasa ohatra ny diso Fontaine Lalanirina Mamy Sirandry Eliana Andoandry Filana Rakoto dia Kodaniela Erika Marie-Jo Marina Zizi Carla Jessica Patitsy Kataka Nambinitso Soameva Berta tonga soa Randarina Marie Charline dia tonga soa ihany koa Razana Monika Sandola Rodine Marie dia tahiny tompo ihany koa Berta Sandola Rosine Lovely Loni Rarivololona tonga soa Mami
tonga soa daholo amboarantsika raha nambavy mihaja Jesosy mahery ny aina maheno soa Noely Fanto Zamina Andoandry Erika Itody Tinarakoto Arzaka tonga soa daholo nareo Eliza Tsiala dia Bartel Lorely tonga soa faly be zany mahita anareo avy any Madagasikara moa ratsiratsy ny connexion dia rehefa tonga eto nareo tena faly be Lantonirina dia tonga soa ihany koa Thierry Albenja Maman Jenica tonga soa ihany koa ianao faly be koa mahita anao tsy faly mahita anareo fa ny azy nefa olona avy any Madagasikara dia mahafaina foana satria manao ezaka be zareo ny mahafandra ny tonga eto tsy mboatra antsika ty hoe alaipotsy ny connexion fa tena hoe mandany vola makarena mihitsy manaraka an'izao live zao ka dia faly ary manana fedana tompo amintsika rehetrarehetra ny aina maheno soa Jesosy mahery Andonirina Suzelle Mampionina Fampirazana Kandapa Claude Ravelarsoa Anita Lizy io miaraka amin'ny aina maheno soa Yama tahin Jesosy daholo tsika rehetrarehetra fahasoavan'Andriamanitra ny eo amintsika dia maharetatra amin'ny farany ary tsika tsirairay avy dia Evelyn Andrinasolo tahin Jesosy ihany koa dia tahin'ny tompo maharetatra amin'ny farany matoka fa andray hafatra manokana koa ianao amin'ity androany ity doarintsika aloha ary hivavaka tsika metraka ny fotoana ampirantan'Andriamanitra ka androany raha mba mahay mitsatoka zao izy nivavaka fanomboana zao tsy dia mpiteny matetika eto izy fa raha faharoa na fahatelony Rabendrina nandraisany anjara teto izy ary mba hivavaka fanomboana zao raha mba mitsatotsatoka nareo sady miraba nareo ihany zay olona mety tsy voravako Naël tafika finoana fandresenana akadimbahoaka tahin'ny tompo any Madagasikara tonga soa ihany koa Jesosy mahery Eva Miora efa hitako teto ao ihany koa Fintsoa tonga soa dia ao ihany koa Mama Valtina tonga soa saotra ny ranavavy Lina miaraban'izay tonga vaovao tahin Jesosy daholo tsisy nitsatoka hono zany izy le hita hivavaka fanomboana eto fa dia andaontsika tonga dia hiditra vavaka fanomboana ametrahantsika fotoana eo ampilatanan'Andriamanitra mampisandriny teny Naël fa tsy Naël Melisa Madasava tahin Jesosy Olgaran'Orosoa tonga soa ihany koa andao ary tsika hivavaka ametraka amin'ny fotoana ampilatan'Andriamanitra tsika iaraka amin'ny ranabavitsika Marina Tiana araka ny tenin'ny Fabiola izy no ny teny tahin'ny tompo ary ranabavy Marina anao ny fitenenana solo riavana ratsy indrindra misy tsy mety kely angamba ao ary miarahabantsika rehetra mpikambana miarahabantsika rehetra voreto miarahaba pastera Nvaty sy mianakavy hiangona eto indray isika mba hidera sy hamaky soratra masina Jesosy io rakofy sy arovy amin'ny rano mahery izahay sy ny zavatra ataonay anio ianao no teny hoe lazaiko marina aminareo fa na aiza no hiangonan'ny roa na telo aminareo dia eo avoany aho eto amin'ny Facebook no hanaovana izany ka arovy izahay ahatotosa antsakany sy andavany ny fotoam-pivavahana ataonay eto arovy ny fitaovana rehetra izay ampiasanay mba hahafahanay anaraka soamantsara ny fotoam-pivavahana ataonay meteza koa ianao ry fanahy masina hoeto anatrehanay midina hanelo sy hanazava anay anio midina mba hahafahanay mifantoka amin'ny toriteny anio mba ho saina feno fahendrena
sy fo mahay mamela heloka no azonay ao aoriana izao fotoam-pivavahana izao. Jesosy io, ireo izay mbola eny an-dalana ka mikasa ho tonga eto hiaraka hivory aminay, maniry ho tonga eto hiaraka hivory aminay, dia arovy ho tonga soamantsara. Sakany ny fanahy ratsy rehetra mba tsy hanan-kitaba ary tsy hanan-kery eto amin'ny zavatra ataonay eto, fa ianao ihany no hanjaka eto amin'ny zavatra rehetra izay ataonay anio. Izay vavakay ka meteza ho eto akaikinay amin'izao fotoana izao. Amen. Alleluia. Makasitraka indrindra andranavavy Marina Tianatsika tanatin'izay vavaka izay fa ny Kanada moa izy iny dia tahiny tompony ianao dia mahay reza hatrany misaotra amin'ny fandraisana anjara. Ieno famotinantsika aloha dia avy isika hiditra amin'ny hira dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra itsika androany dia rahantsika amin'ny ranabavitsika Lina. Alleluia. Avy eto Frantsa izy no hitondra antsika anatin'ny ao anatin'ny toriteny amin'ity androany ity. Fa mialohan'izay aloha andolo isika hihaino famotinana fa ilaintsika tokoa ny famotinana amin'ny teny frantsay izay ataony fity. Alleluia. Dia mino finaritra tsika rehetra ndra soa fa mbola homanina kevetivety fa izay mbola tsy voaravaka kosa Iladanina, izy koa mbola tsy voaravaka teo, Andoandry, tonga soa daholo tsika rehetrarehetra dia maharetatra amin'ny farany. Faly foana izay mahita anareo dia efa mahatratra amin'ny farany nareo dia faly izay. Alleluia. Ieno famotinana ary tsika dia mino finaritra ianareo dia avetsika mihoana eto indray. Ohatra dia mentsika ny fity ary ny fitenenana anatin'ity famotinana ity mino finaritra daholo tay tompo fity anao ny fitenenana. Que la paix de Dieu soit avec vous, frères et sœurs. C'est avec grand plaisir que je vous fais aujourd'hui le résumé en français du sermon du mardi 31 mai 2022 qui nous a été partagé par notre sœur Chélina. Le verset que nous allons lire se trouve dans Psaume 150, versets 1 à 2. Psaume 150, versets 1 à 2, au nom de Jésus. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Alléluia, Amen. Donc ici on nous demande de louer Dieu. Alléluia, la louange c'est vraiment quelque chose qui plaît à Dieu. Et quand on loue Dieu, ça touche vraiment beaucoup son cœur. Alléluia, dans le verset 6 on lit que tout ce qui respire loue l'Éternel. Louez l'Éternel. Alléluia, donc ici on nous demande encore plus de louer Dieu. Alléluia, et toi loue Dieu. Comme ça, Dieu il agit dans ta vie. Le fait de louer Dieu, c'est vraiment que Dieu il fait quelque chose pour toi. Alléluia. Sœur Chélina, elle a dit que louer Dieu, glorifier Dieu, c'est un médicament très efficace. Alléluia. Si tu es malade, loue Dieu et la guérison va venir en toi. Alléluia. Si tu te sens découragé, loue Dieu et le Saint-Esprit va venir en toi pour te fortifier. Alléluia. Les autres qui n'ont pas Dieu, ils ne font que se plaindre. Et même certains qui ont Dieu aussi, ils ne font que se plaindre. Quand il pleut, ils se plaignent à Dieu en disant « Oh, mais pourquoi il y a de la pluie? Moi, je suis censé aller faire les courses là !» Et après, quand il fait chaud, ils se disent « Oh là là, mais il fait trop chaud, mais je meurs de chaud là, je peux pas supporter ça !» Et après, quand le prix de l'essence, il augmente, ils disent « Oh là là, mais déjà que moi, j'ai pas d'argent et en plus, le prix de l'essence, il augmente. Mais Seigneur, mais pourquoi tu me fais ça ?» Et en fait, les gens, à force de se plaindre, ils ont même une trace sur le front, à force de froncer toujours les sourcils. Mais les anges au ciel, ils ne se plaignent jamais. Il n'y a pas un ange qui se plaint à Dieu au ciel, mais ils ne font que louer Dieu. Alléluia, ils ne font que le glorifier. Et toi aussi, adopte ce caractère. Loue toujours Dieu, peu importe les circonstances.
Alléluia. Et une personne, pour savoir si cette personne loue toujours Dieu, pour savoir si cette personne est un loueur de Dieu, il faudra regarder quand cette personne traverse des difficultés. Dans Habakkuk chapitre 3 verset 17, on lit au nom de Jésus: « Car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, le fruit de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Amen. » Donc ici, la situation de Habakkuk, c'est vraiment mauvais. Habakkuk, il est au plus bas là. Et vraiment, c'est décourageant. Ça doit être décourageant de voir que la vigne ne produit rien, il n'y a pas le fruit de l'olivier manque et les champs ne donnent pas de nourriture. Mais dans le verset 18, qu'est-ce qu'il a dit Habakkuk? Il a dit: « Toutefois, je veux me réjouir en l'Éternel. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut. » Alléluia. Les autres, s'ils se trouvaient dans la situation de Habakkuk, ils n'auraient pas loué Dieu. Ils se seraient plaints. Mais qu'est-ce qu'il a fait Habakkuk? Il a dit: « Je veux me réjouir en l'Éternel. » Alléluia. Donc même si Habakkuk il était dans une situation extrêmement difficile, il a quand même choisi de louer Dieu et de le glorifier. Alléluia. Sœur Mapioun, elle a fait aussi un témoignage. Elle avait traversé une période où elle traversait vraiment des difficultés. Elle avait beaucoup de problèmes. Mais qu'est-ce qu'elle a fait? Elle ne s'est pas plainte. À la place, elle a ouvert l'émission Misanjat. Alléluia. Misanjat en français, ça veut dire « sois glorifié ». Alléluia. Donc, même quand elle a traversé des difficultés, elle a décidé de louer Dieu et de ne pas se plaindre. Alléluia. Et Dieu, il a vu ça et il l'a récompensé. Alléluia. Dans Psaume chapitre 150, verset 2, la première partie, on lit « Louez-le pour ses hauts faits ». Et bien sûr, quand Dieu fait quelque chose dans ta vie, quand Dieu accomplit des miracles dans ta vie, quand Dieu il agit, évidemment qu'il faut le louer. Bien sûr qu'il faut le glorifier. Mais ensuite, dans la deuxième partie, on lit « Louez-le selon l'immensité de sa grandeur ». Alléluia. Donc là, dans cette deuxième partie, on nous dit de le louer, mais juste comme ça. Juste parce qu'en fait, Dieu il est glorieux. Juste parce que Dieu il est grand. Alléluia. Dans la Bible en français, on dit louez, louez-le, louez-le. Et en fait, c'est le même mot. Mais quand c'est la Bible en anglais, quand il s'agit de louer-le pour ses hauts faits, c'est praise. C'est quand on le loue, quand Dieu il accomplit quelque chose de grand. Mais ensuite, quand il s'agit de louer-le selon l'immensité de sa grandeur, louer-le dans l'étendue où éclate sa puissance, là c'est worship. Alléluia. Et là, ce qu'on nous demande, c'est worship. C'est de vraiment juste louer Dieu parce que il est grand. Alléluia. On va lire le verset 3 à 5 au nom de Jésus. Louez-le au son de la trompette. Louez-le avec le luth et la harpe. Louez-le avec le tambourin et avec des danses. Louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau. Louez-le avec les cymbales sonores. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Alléluia. Donc, utilise vraiment tout ce que tu as pour louer Dieu. Alléluia. Quand tu veux louer Dieu, ne te retiens pas. Utilise la trompette, la harpe, le luth, même tes mains. Applaudis. Utilise ta voix pour glorifier Dieu et pour l'élever. Alléluia. N'attends pas quelque chose d'énorme. N'attends pas que quelque chose d'énorme se passe dans ta vie, quelque chose d'incroyable pour enfin louer Dieu. Mais même si, par exemple, ton salaire il est bas, loue Dieu et ton salaire il va être augmenté. Alléluia, parce que tu loues Dieu. Même si, par exemple, tu as une maison, une petite maison, loue Dieu. Remercie-le pour ce qu'il t'a donné. Et Dieu, il va te donner une plus grande maison. Alléluia, une maison qui te plaira plus. Si, par exemple, tu as une voiture qui te plaît pas trop, remercie déjà Dieu parce qu'il y en a, ils n'ont pas de voiture. Et loue-le. Comme ça, Dieu, il te donnera une voiture qui te plaira. Alléluia. Fais vraiment comme David. N'aie pas honte. David, lui, il est sorti dans la rue pour louer Dieu. Il a dansé, il a élevé la voix pour Dieu. Alléluia. Donc ne te retiens pas et loue toujours Dieu. Voilà pour le résumé en français du sermon du mardi 31 mai 2022. Que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse. Alléluia. Mankasitraka be dia be izy miravavy ranavavy Marina misaotra be dia be anao tamin'ny vavaka matsiro izay nentinao teto dia mitombositra mitombo fa soavana dia maherezatra any an-trany
dia misaotra betsaka ny fitiany koa tsika atao anatin'ilay fampitinana dia mahereza hatrany hatrany koa fitia dia andriamanitra manankirepasoavina ny amaly fitianao dia anandritranao hatrany mahereza nareo miravavy dia tahin'ny tompo dia hitra amin'ny toriteny ary tsika aorian'ny terity fa ao anatin'ny terity kosa nareo maka toerana tsara maka baiboly ian'ny toritentsika aorianan'izy ity filazana moa tsy dia misy filazana firy fantatrareo fa raha afaka pitsotro zao tsika afaka non raha pitsitsika zoma dia sabata dia amin'ny lahady tsika dia arika pentecoste raha pitso dia efa tonga aty aminay ritojo ry jonatana ry aina ry selina ry zamina misabata ry firana rakoto alleloia hiarika pentecoste vitsivitsy kokoa ny tonga noho ny tamin'ny pasika satria eo ilay alavitry ny lalana sy ny zavatra antony maro isan-karazany fa faly foana izay tonga nareo dia raha pitso alina zany dia efa eto tsika miaro amin'ny fandarana ny sabata dia efa tahaka ny tamin'ny pasika any ny programantsika ary ny pentecoste atsika amin'ity dia ao anaty zoom tsisy fandarana mivatana vitanao zany eto fa anaty zoom isika no anatanteraka an'izay ka ho anareo izay mbola mazoto hiarika pentecoste ankalaza pentecoste hiaraka aminay dia mandevasa MP amiko dia ampidina anaty groupe ianareo dia ao anaty zoom isika mampiditra zoom amin'ny telefônina ianao dia ao isika no miona ohatry ny messenger sy ny whatsapp ihany zany fa zoom dia ao tsika no miona ao tsika no mivavaka be tsika amin'ny lahady diovy ny fo diovy ny manodidina anao aza be nisy fampetipetenana fa tena hiarika pentecoste afinaritra isika rehetrarehetra dao tsika ienoira dia apentsika efa pitsotro zao nareo efa titojo alleloia dia ndao ary ienoira tsika dia hiditra natotorotentsika aoriana dirity tahiny tompo isika rehetrarehetra Siku loja
Alleloia. Mody miady fotsiny ianao a, mahafinaritra ny ireny a. Ianao mody miady fotsiny a, fa ny fandresena efa omen'Andriamanitra anao. Ho tanteraka aminao anie zany teny zany ry havana malala. Miady mody lalovanao fotsiny fa ny anaranao efa any amin'ny ny examen mody ataonao fotsiny fa ny anaranao efa misoratra any a fa afaka ianao. Hanokatra lalanao anao anie Andriamanitra ary tsisy harindrina intsony zany lalana izany. Ny anaran'i Jesosy ho tanteraka aminao anie a izany teny zany. Halleloia. Dia tahiny tompo a, isika rehetrarehetra zavety mbola tsy voaravaka teo hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika fanaonjina kondrina, mamavalitina, ireo mbola tsy voaravaka teo ngamba. Iama efa narabaiko teo. Tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra lantony irina hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika hiaraka amin'ny ranabavintsika Lina, zanaky rantan'Ila Maria Charline. Izy dia hitondrantsika anatin'ny tenin'Andriamanitra androany dia mino finaritra ary tsika rehetrarehetra. Raiso ny baibolinao a, mazao toerana tsara ao aorianan'ny toriteniny a, dia hiditra amin'ny famelabelarana isika hiaraka amiko a amin'ity androany ity. Eny ary, tahiny tompo ary ranabavy Lina dia anao ny fitenenana. Alleluia. Miandry kely azafady tompoko a. Misy fotoana miraikitra kely ny connexion antsika. Somary taratara kely a. Ilana tsiny indrindra. Dao ary a, enontsika ary a, ranabavintsika Lina hitondratsika ao anatin'ny toriteny a amin'ity androany ity. Alleluia. Miandry kely tsika azafady. Tahin'i Jesosy pastera dia tahin'i Jesosy sika mianakavy izay mbola tafoana soa tsara eto amin'ity vavaka fiambenana ity indray. Dia raisiko fahasoavana ho ahy lehibe mandrakariva ry havana malala ny izaran'ny tenin'Andriamanitra amintsika indray androany a, izay hitantsika eo amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko 7 andiny 14 ka hatramin'ny 20. Apokalipsy toko 7 andiny 14 ka hatramin'ny 20. Rehefa samy miara-mahita isika dia hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy izany. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Laodikia, izao no lazainy amena. Ilay vavolombelona maripoko sy marina, izay niandohany izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo mangatsiaka na ho mafana ianao. Fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka, dia efa alohan'ny vavako ianao. Fa hoy ianao manan-karena sy efa niary fananana be aho ka tsy manan-java mahaory. Kanjo tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahanta sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Dia manoro hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny hafa mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy hiseho ny enatrao noho ny fitanjahana, ary odi-maso ahosotro ny masonao mba hahiratanao. Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko. Koa masotoa ianao ka mibeba. Indro efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara misakafo aminy ary izy amiko. Izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianako. Dia tahaka ny nandreseko kosa sy ny niarahako mipetraka amin'ny raiko eo ambonin'ny seza fiandrianany. Izay manantsofina aoka izy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Amen. Eto ry havana malala dia mampitandrina antsika ny tenin'Andriamanitra androany. Sotran'Andriamanitra lehibe tsika mbola manana zan'Andriamanitra tena hoe tia tsika, mbola miala nena amintsika ary mampitandrina. Ny fampitandrenana manaitra antsika ry havana indrindra amin'izao
fiafaran'izao tontolo izao zao satria ny akamaroan'ny olona dia efa tena hoe mafy fo daholo. Mamy ao anatin'ny fiainan'izao tontolo izao, fiainana ara-nofo, dia indrindra moa ho an'ny kristiana ry havana. Ny kristiana izay mihevitra fa hoe efa nanompo an'Andriamanitra taonany maro, efa navita didy maro, efa natsangana tsangam-bato na tsy fantatro zavatra maro toy izany, dia manjary lasa mirehare hoe efa milamina ny momba miandry ny fahatongavan'i Jesosy sisa. Diso tsika ry havana raha manana izany fomba fisainana izany. Diso satria eto ny tenin'Andriamanitra dia milaza amintsika tao amin'ny 5:12, fantatro ny asanao izy, fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo mangatsiaka na ho mafana ianao. Fa satria matimaty ianao fa tsy mafana na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavako ianao. Izay firehariana izay ry havana no tian'Andriamanitra hitaritana ny saintsika. Alohan'ny vavany isika, loza izany. Tena loza izany hoe Andriamanitra no tsy mihaino antsika intsony, ninona ataontsika izany dia alohan'ny vavany. Aleo izy mangatsiaka na mafana. Ny olona mangatsiaka mantsy ry havana dia hoe ny olona mety hoe tena tsy, na izy tsy mahafantatra an'Andriamanitra mihitsy na izy tena hoe miaina zao fotsiny tsotra izao e. Ny olona mafana moa dia fantatsika tsara fa ny olona hoe tena mpanompo an'Andriamanitra mifono, manao ny asany, ny tena tsy ho zavatra manompo an'Andriamanitra. Alohan'Andriamanitra izay zavatra anankiroa izay sokajin'olona anankiroa izay toy izay ilay mafana, ilay matimaty. Ny olona matimaty matsy sady manao kely ny atsy, sady hoe araka ny fitenitsika hoe mamy ny atsy, finy eroa. Atao kely tia dia mihevitra fa zaho efa nanao asan'Andriamanitra, efa mety zahay manamary tena. Nefa dia mazava tsara ny tenin'Andriamanitra fa mety ho isan'izay matimaty izay isika. Ozy izy eto amin'ny 5:17, fa hoy ianao manan-karena sy efa niaro fananana be aho ka tsy manan-java mahaory. Firehariana izany, mihevitena ho zavatra izany, efa tena mahafototra ny andro fivavahako, efa mahatoko tena izany ny olona mahatoko tena. Izany no tian'Andriamanitra tairina kely eto, tian'Andriamanitra foazina kely eto. Satria hoy izy, kanjo tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Ka marina mihitsy izany ry havana satria ny akamaroan'ny mpanompon'Andriamanitra dia mirehareha amin'ny asa vita. Raha misy ny tokony reharehantsika dia Jesosy ry havana. Tsy misy afa Jesosy iray ihany, ilay tompo sy mpamonjy antsika no tokony reharehantsika. Fa tsy ireny zava-bitantsika ireny no jeren'Andriamanitra, fa ny tena hoe ao anatiny ny fontsika ve tena azo marina sa tsia. Ny an'ny olona mantsy ny fiainana aty ivelany, ny fieritreretan'ny olona rehefa navita zao dia izay ny tena zava-dehibe. Andriamanitra ry havana tsy azo vazivaziana ka ho fitahantsika. Mahalala ny fo sy ny voantsika izy, ka sao fa tiantoka ao antsika tena hoe laha ny andro fotsiny tsika nanao ireny zavatra eny nefa dia ho alohan'Andriamanitra daholo ireny zavatra eny, ho alohany, tsisy raisiny mihitsy na ho ray ary ny momba antsika. Aoka tsika tsy hevitena hanao zavatra na hanamary tena eo anatrehany, fa ny tadiavin'Andriamanitra amintsika dia ny fikirantsika aminy, ny verenantsika aminy tena hoe indrindra amin'izao zavatra misy. Iarahantsika miaina manerana izao tontolo izao ry havana dia efa tokony hampahiratra amin'ny masontsika izany hoe tena fa anatin'ny fiafaran'izao tontolo izao tsika rehefa tsy ho ela intsony izany zavatra izany ry havana. Tsy ho ela intsony, fa isika ve aiza ny toerana misy antsika? Tsika ve ilay mbola olona mangatsiaka, sa sanatria ilay olona matimaty, sa ilay fa mafana? Raha mafana isika, tohizo
tohizo ihany ny hafanam-potsika, tohizo ny fanomezana ny fotsika manontolo, ny tenantsika manontolo, ny fiainantsika manontolo an'Andriamanitra, tohizo. Fa tsy misy afa-tsy Andriamanitra irery ihany no mitsara antsika ry havana. Tsy afaka nitentsika namary tena hoe za efa mafana zao za, tohizo. Aza mitsahatra mihitsy manohy, mifikitra, manohy ny asanao. Satria araka ny ten'Andriamanitra hoe izay rehetra tiako izy no anariko sy fahaiziko. Ka eto ho an'ny olona mangatsiaka sy indrindra ho an'ny olona matimaty no tian'Andriamanitra ambara eto, no tian'Andriamanitra foazina eto hoe aza variana, aza manamary tena. Raha mandalo sedra sy mandalo olana maro tsika ry havana, izany rehetrarehetra ireny izay rehetrarehetra eny dia manambara fa hoe tian'Andriamanitra isika. Misy zavatra mbola tsy mety ao, misy tian'Andriamanitra ho hatsaraina ao amintsika, ka tsy tokony hankivy atsika ny zavatra lalovantsika. Indrindra moa tsika mitandrina ny andro sabata zao dia mahatsapa tsara tsika tatoato fa misy ny fanakanana etsy sy aroa, na amin'ny fianakaviana izany, na amin'ny serasera ampiasaintsika eto izany, dia rehetrarehetra eny ry havana dia sady fanairana atsika hoe aza variana intsony. No mampahery atsika ihany koa satria matoa tsika sakatsakanana dia mety zany ny zavatra ny lalana izorantsika. Ka mahereza ry havana, mahereza, aza mirehareha, aza miteny hoe za efa mandroso aho, tohizo hatrany ny asa izay ataonao, asan'Andriamanitra ataonao, tohizo amin'ny fo, ataovy amin'ny fo. Mahereza manao izany asan'Andriamanitra izany ry havana, mahereza mijoro amin'ny finoanao, mitana amin'ny finoanao. Fa na iza nakana, na inona zava-misy amin'ny fiainanao dia tohizo hatrany. Amin'ny andininy 20 dia milaza izy hoe indro efa mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona, raha misy mihaino feo ka mamoha ny varavarana dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy aminy. Mampahery be ry havana izany tenin'Andriamanitra izany hoe ay Jesosy isan'andro dia mandondona eo am-baravarany fotsika. Fa eto koa dia mampalahelo ry havana fa maro ny olona no mihevitra fa hoe efa mety ny atao. Misy mba fampizarana kely tiako atao amintsika ty ry havana malala. Rehefa namaky an'ity teny ity dia andininy 20 ity dia efa ela be mihitsy moa izany. Raha nizara an'ity teny ity tamina mpanompon'Andriamanitra, misy ireny hoe zarazarao apitapitao amin'izay olona fantatrao le tenin'Andriamanitra dia hoy izy, mpanompon'Andriamanitra izy, hoy izy hoe efa ela ihany nandrenesako an'izany fa tsy hitako izay eo, ohatrohatr'izay izany ny diny ambara. Mampalahelo be ry havana hoe mpanompon'Andriamanitra no samy teny toy izany. Mahatoko tena fa hoe mpanompon'Andriamanitra dia hoe efa ho ahy zany lanitra, efa vonona ny lanitra ho ahy. Nefa tsy fantany ry havana malala fa mandeha amin'ny lalan-diso izy. Za amin'izao fotoana izao, anatin'izao vondrona iarahantsika izao ry havana malala no mahita hoe tena diso. Maro be ny olona mirehereto izany, maro be ny olona diso lalana tanteraka. Nefa dia manamary tena. Jesosy eto milaza ry havana fa indro mandondona am-baravarana izy ka izay mihaino feo kosa izy ka mamoha varavarana dia hiditra ao aminy aho. Tsika ry havana meteza ho idiran'i Jesosy. Meteza tsika nokatra ny varavarana fotsika ho an'i Jesosy. Na inona fiainanao, na inona fahasarotana lalovanao, eny fa na dia anatin'ny fifaliana koa azy ianao tsy voatery hoe fahoriana foana fa na anatin'ny fifaliana aza, meteza hokasihan'i Jesosy, meteza handray an'i Jesosy ry havana, fa fahasoavana mandray an'i Jesosy. Tsisy fahaveretana hoe fahatiantoko izany mandray an'i Jesosy izany. Aza mireharehantsika hoe efa mahafantatra an'i Jesosy, voa isan'andro ao aminy ny fotsika, ny fiainantsika manontolo, apetrao aminy tanteraka ny fiainantsika, mba ho lavoravo izay kasaintsika.
zay kasaintsika atao araka ny teniny satria eto izy dia miteny eto amin'ny 1:20 fa zay maharesy izy a dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianako. Inona ry havana valisoa tadiavintsika mihoatra an'izany hiara hipetraka amin'ny Jesosy eo ambonin'ny seza fiandrianany. Ry havana, aleotsika ho alan'izao tontolo izao fa aloha ilay seza fiandrianana izay efa omanin'i Jesosy ho antsika izay no tadiavintsika. Raha maharesy tsika dia efa io ny valisoa antsika izany. Ka dia mihitsy manantena ry havana malala fa mba mitondra herim-panahy ho azy ho anao izany tenin'Andriamanitra izay nifampizaraiko tamintsika androany izany. Ka dia voninahitra sy dera natolontsika ho azy irery ihany. Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka be dia be raha-po eran-tsaina ranabavy Lina tamin'ny asan'Andriamanitra izay nataonao nitoro tena mahafinaritra be izay nentinao tena misy saintisaina ary dia Andriamanitra manankiray-pahasoavana mahaly fitianao. Fa zaho manokana meno an'izy dia hoe tena misaotra Jesosy, misaotra ny ranabavy Lina antsika nanaiky nampiasain'ny Andriamanitra mitondra izany fampitandremana. Izy ity moa izany dia afatra somary masitsika kely ihany. Misy fiangonana 7 izay nomeny Jesosy afatra manokana atao amin'ny Baiboly tatao amin'ny Apokalipsy. Dia ireo fiangonana 7 ireo samy nahazo afatra, samy nahazo teny avy avy tamin'i Jesosy. Ary ity Laodika ity anisan'ny nahazo somary azo lazana hoe taolana. Raha mihinan-dasopy dia izy ilay taolana, somary taolataolana ihany azy ny afatra izay azony, somary maherihery ihany. Dia izay no jerentsika eto androany. Misaotra ranabavy Lina, tombositra mitombo fahasoavana. Dia misaotra nareo koa mankasitraka azy fa mampahery azy ny fankasitrahana sy fampaherezana izay ataonareo. Alleluia. Laodika, fiangonana faha-7 izany. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Laodika. Hitanareo moa ry havana fa isika zahako, Lovlitina, Verselina, Andrina Suzel, Soameva, Kadaka, Claudia, tsika rehetrarehetra izao samy manana anjely rairay avy isika ireo miaraka amintsika eny an-dalana rehetrarehetra eny. Io anjely io dia miambina antsika, manolo-tsaina antsika, miaro antsika, fa mijery antsika koa dia manoratra izay ataontsika isan'andro. Izavy zao inona avy zao soratana anjely teo amin'ny fiainanao androany? Fa eto dia mahazo baiko ny anjely izany hoe isaky ny fiangonana ihany koa dia misy anjely asian'Andriamanitra mijanona eo. Soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Laodika ity zavatra ity mba ho ampahafantarin'ny olona ihany koa. Izao ilay tantara, izao ilay teny. Izao no lazain'ny amenina dia ilay vavolombelona matoky sy marina izay niandohan'ny zavatra noandrin'Andriamanitra izao. Jesosy izany io. Izao ilay afatra izany. Fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo mangatsiaka na mafana ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana fa na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavako ianao. Fa hoy ianao manan-karena sy efa niary fananana be akanjo ka tsy manan-java-mahory, akanjo tsy fantatra fa ianao ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba sy mitanjaka. Ajanontsika eo aloha. Laodika, dikan'izany hoe Laodika izany dia hoe fitsaharam-bahoaka. Tsy fitsaharam-bahoaka hoe vonoina izany manao fitsarana fa fitsaharana repos izany. Fitsaharam-bahoaka ny dikan'izany hoe Laodika izany. Ny mponinao Laodika tamin'izany fotoana izany dia mponina tena niadana. Ary niadana tsy vitan'ny niadana ihany fa tena nanan-karena.
anisan'ny firenena nanan-karena zany Laodiki zany. Ary amin'ireo fiangonana fito ireo dia anisan'ny nanana ny ampy indrindra ity Laodiki ity. Ao amin'ny zareo mampanankarena anazy dia zao ny asa fandratona. Ny asa fandratona sy ny fivarotana volon'ondry. Mahavariana kely ihany reo mahavariana kely ihany reo. Ny efim-panahin'ireo dia zao hoe zatra mandranto loatra. Mandranto ary ny volon'ondry dia zao tsika moa dia zanak'ondry, tsika dia ondrin'Andriamanitra. Ary misy fomba fiteny manao hoe ambody mitafy ody zanak'ondry. Dia naharatsy ny saiko rehefa namaky ny teny io hoe nijery ny tantaran'ny Laodiki dia hoe ny endry zareo ny fivarotana volon'ondry ny tena anisan'ny mampidi-bola be teo amin'ny tanàna ary tena manana rehare mihitsy ireo firenena ireo ilay mponina tao fa manana ny ampy. Ny mahaondry anao zany dia volon'ondry ny ahafantarana ny ondry, ny azy iny namidiny. Fivarotana an'ireny ny tena idiram-bolany. Ny volon'ondrinao ny mahaenao anao, ny mahazanak'Andriamanitra anao, tehirizy fahazamidy. Alleluia. Amen. Zao ny zavatra mitranga mahanao asan'Andriamanitra ireto fiangonana tao Laodiki ireto. Zareo tena tsy natsapa mihitsiny hoe misy zavatra ho tenenina ohatr' izany. Raha olombelona no niteny teo dia nahazo loka sy fankasitrahana ireo fiangonana tao Laodiki. Satria zao sady manana ny ampy ry zareo ary nieritreritra ihany koa ry zareo fa manan-karena sy efa niary fananana be dia tsy manana zava-mahory intsony. Ankoatran'ny niarena ara-bola izay nananan'izy ireo dia teo koa ny arena ara-panahy izay nieritreretiny zareo fa tena nananany tamin'izany fotoana izany. Nanam-pahalalana tenin'Andriamanitra. Tsy ratsy manana diplôma ary betsaka mihitsy moa zao hoe olona anivon'ny tambanjotra serasera eny hoe manao fandarina ohatra zao ataoko zao ataontsika zao ohatra dia ampahafantarina ny olona mihitsy hoe inona moa zany mba tonga ny olona kosa atokiko. Raha izarazavatra aminareo eto zao betsaka aminareo tsy mahatoky satria tsisy nina ariary, tsisy nina ho tenenina eto aminareo ny anatra taiza moa. Université an'ny fianarana université an'isa moa zany ny anarako nafahako mitory teny eto. Hoe université fianarana tenin'Andriamanitra. Na hoe fianarana teolojia taiza no mety ny anarako nafahako mizaha zavatra eto aminareo. Zay no tsisy eto tsy manana an'izay Alleluia. Fa ny tiako tenena misy olona zao tena rehefa manao fandarina ohatr' izy dia tena teneny mihitsy hoe reto avy ny université sy ny fianarana efa vitako momba ny ity zavatra momba ny asan'Andriamanitra, momba ny Baiboly zany. Dia zao ny olona tao Laodiki dia nanam-pahalalana ary nieritreritra ny tenany fa efa manan-karena sy niary fananana be dia tsy manana zava-mahory intsony. Nieritreritra efa tompony fahalalana. Mety ato amin'ity fiangonana Laodiki ity raha mivory ireo fiangonana fito ireo ilay misy olona milaza hoe za zao ry efa 10 taona zao na dekona anarako. 30 taona zao no nitoriako teny za hitanareo voninahitrin'Andriamanitra mary azy efa hita 30 zao. Nareto ilay misy matetika miteny za koa efa navaky Baiboly 5 ary sy haiko tsy nijery se Baiboly io Vavaka mponina tao Laodiki. Ary ao raha ohatra miresaka ao anao dia mipopoka mihitsy ny resaka diplôma. Satria maninona? Zay ny zavatra tao anatin'ny zareo. Hoy ianao manan-karena sy efa niary fananana be ka tsy manana zava-mahory. Ny arena ara-boly iny efa eo. Ary anisan'ny nahatonga anaran'ny Laodiki tanàna Laodiki dia fitsaharam-bahoaka
dia tsisy ady zany ao tsisy olona mahantra tsy manako haniny zany ao ka hoe andefa mp amin'ny olona tsy fantatra mba meo sakafo zay na hoe ary misy fitaopovavahana fa mba misy zay misy fitaopovavahantsika misy fisakafoanana ao ariana fitaopovavahana tonga daholo ny olona na olona tsy te fitaopovavahana ary hinana n'ilay sakafo tsy misy an'izany tao ny olona ao manaka tao ary manany ny ampy fa ny tena olana dia zao misy maso anankiray eto ilay maso taka an'le lafo jery ary rehefa nijery an'lodika izy dia zao zatra teneniny fantatro ny asanao zany hoe fantatro ny ataonao zany hoe fantatro ny zavatra ataonao zany hoe fantatro ny zavatra ataonao io tsisy miafinamiko io raha mason'olombelona aho dia fanaperana lodika ary le mety le tenen'ny olona indry sambatry nareo aloha dia efa tena efa mety ny anareo dia le mitendry aiza moa o karanga marina dia mety aiza moa na dia tsotsotra eo efa matoko tena izy amin'ivy efa mety fa amin'ny andiny fa 5 dia ny tenin'Andriamanitra hoe fantatro ny asanao tsisy miafina tamin'Andriamanitra nanao asan'Andriamanitra izy mivavaka izy mamaky baiboly izy fa izy Andriamanitra hoe fantatro hitako ny zavatra hitako izy Andriamanitra dia zao sady tsy mangatsika ianao tsy mafana anio matimaty eo anelanelany araka ny tenin-dranabavy Linato hoe sady tsy atsy ny tsiaroa sady aniatsy ny amin'ny aroa matimaty zany dia eo anelanelany mangatsika sy ny mafana eo anelanelany ho nefa ny tenin'Andriamanitra eto hoe aleo mangatsika na mafana ianao fa ny matimaty tsy tian'Andriamanitra ny mangatsika zany dia zao olona tsy nahalalan'Andriamanitra mihitsy olona tsy misy fampidirany amin'Andriamanitra mihitsy olona lavitra an'Andriamanitra mihitsy tsy mivavaka izany tsy mirarahana izany tsy matahotra an'Andriamanitra zany ny ataony ny fahotana dia ataony tsy zany dia hibebaka rehefa avy eo tsy mibebaka izany misotro toaka dia tsy mirarahana izany hoe tempolin'Andriamanitra tsisy rariny an'izany tsy mizara tenin'Andriamanitra zany hoe fahasoavan'Andriamanitra na toy izao tsisy rariny an'izany tsy misora tena ho kristianina zany izy ny atao hoe mangatsika dia olona tena mangatsika tsisy ninona mitepo tsisy fo mitepo an'Andriamanitra zany ao baiboly zao misy an'ilay atao hoe Saoly mpanjaka fa i Saoly ilay Paoly ihany koa ny anarany ilay nahita ny namonoana Stefanina ilay nakasitraka ny namonoana ny apôstôly tamin'izany nangatsiaka zany lehilahy zany raha ny amin'ny Jesosy ny jereny izavy zao ny olona ao amin'ny baiboly mafantatra hoe mangatsiaka Paoly zao anisany ry izy koa ny olona hoe lavitra an'Andriamanitra tsy nahalala an'izany mihitsy iny ry Zakaiosy izy koa mifantatrareo Zakaiosy zao dia olona nangatsiaka tsy misy an'izany hoe makany am-piangonana zany izy talohan'ny nionany tamin'i Jesosy io fa maka hetra mametsifetsy olona zany natao olona mangatsiaka mampitenenao ianareo olona mangatsiaka tao amin'ny baiboly fantatra hoe tena olona mangatsiaka reo olona rehetra hafa firenena raha tsy anaty baiboly ny resantsika hitanareo ny olona mpisikody ary tantara-be reny reny mpamosavy reny ataoko hoe tena vehivavy mivoaka amin'ny alina reny
Farao zao tena nangatsika ry Farao, tena mangatsika ry Farao. Eny le vehivavy nitsitra 12 taona azo ekena ihany koa zay. Dahalo niova fo. Zany zao nangatsika zany. Tamin'izy mbola tsy niova fo dahalo fotsiny tsotro zao. Na tsy mbola niova fo ary izy tsy mbola niova fo iny mihitsy, iny dahalo iny mangatsika. Iny mpamono'olona ho zon'ny olona iny mangatsika iny. Hitanareo eto amin'ny Facebook eto misy olona tena mpaniratsira an'Andriamanitra. Ary misy malaza be zareo fantatrareo tsy teny anarany tsika, loatsika tsy manonona anarana fantatrareo zany olona teny zany. Misy rolahy izy aloha ny fantatro. Misy rolahy izy tena mirehare mihitsy izy eto tena tsisy raharenan'Andriamanitra zany. Indray moa dia tena teny opainy tsara amin'inona mihitsy Jesosy, dorany ny Baiboly reny mangatsika reny le hoe mangatsika. Ny indrindray fa mamanala mihitsy. Misy anankiray indray le tena miseho azy tena hoe tena tsisy ilana an'Andriamanitra, tena tsisy raharaha iny an'izany. Zany rehetrarehetra zany mangatsika daholo reny. Rota mangatsika. Vavy tena na ataontsika hoe vehivavy janga moa filazantsika azy. Ary Goliata. Reny mangatsika daholo reny. Ry Kaina. Reny mangatsika daholo reny. Misaotranareo amin'ny fandraisana anjara, Rota. Alleluia. Fa zao no teko anareo. Barabasy, tena Barabasy zao mangatsika, tena mangatsika. Dia mahavariana le vehivavy janga, le toraliketoram-bady tao amin'ny vehivavy Samaritany tena misaotra anareo, reny zao mangatsika daholo reny. Misaotra anareo fandraisana anjara. Izy koa sady mampanentana anareo ilay izy koa ny fantatrareo. Mbola maro mangatsika ao amin'ny Baiboly. Ny olona mangatsika ao. Mahavariana nefa tena Andriamanitra ozy n'Andriamanitra hoe aleo mangatsika. Jodasy indray ho resahantsika ao aoriana any amin'ny kilasy ny zavatra any amin'ny kilasy hafa indray zao Jodasy. Rana Babilovilira ny fahitako anazy. Jodasy ny ainy le matimaty. Iresaka momba matimaty mantsika rehefa aveo. Fa iresaka indray tsika Bartimeo jambo. Jambo koa zao mangatsika. Nandray antsika iresaka amin'ny olona izy ireny olona fantatro tao amin'ny Baiboly hoe nafana. Satria tena vanatra hoe alao mangatsika ianao mafana ianao. Iza indray ary zao ny olona mba miteny indray tsika hoe iza ny olona fantatro andreo amin'ny Baiboly hoe mafana. Za tsy teny intsony fa tareo no miteny dia vakiko fotsiny sisa hoe izy indray mafana. Fa nohatra amin'ilay mangatsika teo zany mafana. Davida tsy maintsy misy miteny Davida tsy maintsy ary be mihitsy za tonga dia miakatra rehefa le hoe Pierre, Petera, Petera, Davida, Samuela nafana be, Daniela, Mosesy, Jona, Mosesy, alleluia, nafana daholo reny. Iringa adinonareo, izy Eli, maninona ty ianao Eli? Mafana dia mafana amin'ny fitiavana an'i Jehovah any fo. Mafana reny, Jakoba mafana, Daniela, Job, Nehemia, Noa, David, alleluia, Abrahama, Abela, Job, mafana daholo reny, Eli, Paul, alleluia, Joseph, Enoka, alleluia. Mahay nareo mahafinaritra be mihitsy. Misaotra nareo fandraisana Mosesy, Maria, Magdalena, tena Maria, alleluia. Amen. Enoka, reny ndray zao mafana. Jeremia, Ezekiel, alleluia, mafana reny. Iasafa, Isaia, azadinonareo Samuel, Ezekia, Paul sy Silasy, alleluia.
izy daholo zany a Davida, Samuela, Daniela, Mosesy ngamba, Joba, Jeremia, Jesosy, Debora, alleluia. Zany zao mafana daholo. Reo zany ao ny mangatsika, ao ny mafana. Alleluia. Finiasa isa zao le teneniny toy satria misy finiasa samihafa mantsy. Estera. Alleluia. Hatria misy finiasa rahalany Ofinia dia tsy mafana akory iny. Finiasa zany zao a Samsona koa Soroko ao a Isaka, Joshua, Daniel. Fa Samsona sy Finiasa Soroko tsy mbola ao anatin'ireo fa ao anatin'le kategoria farany reny. Azaveko anareo fa aveo. Elisa tena nafana mihitsy. Sadraka reo koa ny tena tsara zao tokora. Reo koa ny tena nafana reo. Sadraka Mesaka sy Abednego. Mahafinaritra mahita anareo mandray anjara. Sady arabainy zao tokoro aloha satria zay vao hitako teto ianao a dia tonga soa ianao. Alleluia. Habakoky ndry marina zany. Tena marina. Mafana. Marina daholo zatra teneninareo. Ary izy indray ary matimaty. Matimaty indray dia zao eo atenatenany. Mafana mangatsika, mafana mangatsika. Zao zara teneniko anareo. Ny vaovao voalohany teneniko anareo dia zao. Ofinisy Finiasa mantsy a mpisorona, zanakely mpisorona dia reo ny sorona tao anatin'ny tempoly. Fa tsy haiko nareo zay ny resahany ralatozy na Finiasa hafa mihitsy. Eo amin'izay Jodasy voalohany tamin'ny matimaty satria maninona nivavaka niaraka tamin'i Jesosy andry fa atao ambadika tia vola. Kainy matimaty. Saoly mpanjaka matimaty. Mahay nareo ka. Reny ndray zany zao anatin'ny kategoria matimaty. Zany hoe maninona mivavaka ihany fa Petera kosa tsy matimaty. Petera tsy matimaty a. Raha fahitako azy. Arona sy Miriam tena matimaty satria vavaka ihany. Ananiasy Safira. Mahay mihitsy zao tokoro ka. Ananiasy Safira zany any amin'ny asan'ny apôstôly. Ananiasy Safira zany ho anareo zay tsy mahalala dia zao. Andraso variko toy rehefa veloha fa iresaka ny Ananiasy Safira any amin'ny asan'ny apôstôly toko 5 any misy any Ananiasy Safira. Ary zareo reo a dia zao tamin'izany ny mpianatra. Rehefa vakitsika zany ny asan'ny apôstôly toko efatra andiniko roa amby dia nifankatiavan'ny mpianatra sy ny fahazotoany dia namidy ny mpianatra daholo ny fananana indrindra dia natambatra ny vola dia nitovy zany ny fananana. Dia any amin'ny asan'ny apôstôly toko 5 ny amin'ny Ananiasy Safira dia zareo koa mba varotra ny fananany fa tsy ny vola rehetra ny nomeny. Hitanao? Eo ihany zany izy a. Fa makatozy tenenin'ny mpianatra eo a. Makatozy mba aviarahana eo fa atao ambadika izy a manao zavatra aty amin'ny takotakona izay tsy ao anatiny. Ananiasy Safira misaotra ny ranabavy, misaotra ny ralasa ranabavy zao tokoro tsika. Ananiasy Safira zany zao tena anisan'izany hoe matimaty zany. Farotra eo koa tena matimaty satria mahay tenin'Andriamanitra tsisy ohatr'izany. Nefa nosy Jesosy tahaka ny fasana fotsy a. Madio ivelany milalotra fotsy fa ny ao anatiny a ratsy. Misaotra ranabavy zao tokoro. Anabaviny izy ho antsika zay tsy malala. Mety Joiza re zany zao hoe ny Marie-Jo koa mantsy zao Marie-Jo. Io zany zao mety Joiza, Josiane sa Joséphine sa amboarantsika Jona. Jona koa satria ny rana anankiray nefa anankiray. Matimaty daholo reny. Misy ao amin'ny Joshua koa, Josia koa, Josia. Ao amin'ny Baiboly koa amin'ny Joshua ao a, tsy Josia fa Joshua. Misy lehilahy anankiray atao hoe Akana. Izy indray le mivavaka miaraka amin'ny zanak'Israely eo ihany. Ay Josia, ay Zapady, zao égale Josia. Zay ve ny tianao tenena sa hoe Josia leo amin'ny Baiboly koa no matimaty? Fa mety Josia zany. Eny ary, maro mahafantatra anao, tonga soa.
Faly be zay mahita anao raha tetỳ amin'ny tetỳ dia nitorozana voninkazo mihitsy. Alléluia, hoe bienvenue. Amin'ny josoany koa misy an'ilay hoe akana ilay nanafina ilay zava-boahozana. Ireny zany zao eo amason'ny olona izy ohatrany mivavaka, fa any ambadika any izy manafina ilay zava-boahozana. Ireny zany zao ataontsika mangatsiaka. Ary zao no teneniko anareo, isika rehetrarehetra izao koa. Za tsy teny hoe nareo, fa isika rehetrarehetra izao dia tahaka ny fiangonan'ny Laodikea isika. Hoy Paoly hoe asiako mafy ny tenako mba ho mangana. Za tsy eto hiteny anareo na reo fa tena ataoko mihitsy isika amin'izao taona 2024 zao dia fiangonan'ny Laodikea isika. Matimaty isika. Matimaty isika. Maninona mahatonga anao miteny hoe matimaty? Matimaty zany mafana ianao rapitso, mafana ianao androany, mangatsiaka ianao rapitso. Na mafana ianao anaty vavaka fiambenana, rapitso maraina ianao mangatsiaka. Dia rapitso hariva indray ianao mafana, dia vavaka pitso indray ianao mangatsiaka. Dia mijanona ho matimaty ianao. Ary io tena ratsy. Satria izao, ny raha mangatsiaka io mbola misy azon'Andriamanitra atao. Raha mafana moa io dia efa tsara. Jerenareo fa tao amin'ny Baiboly saika ireo olona rehetra ny tenenitsika tao amin'ireo matimaty tadididao zany ny anarana ny teneninareo tao anatin'ny hoe ireo matimaty ireo. Ry Saoly mpanjaka, Fineasa reo Ofni, Fineasa sy Ofni zanaky Eli-mpisorona, manao asa fisoronana zao, nefa manao zava-betaveta ao anatin'ny tempoly. Anikana tena matimaty be mihitsy zany, tena mirehatra ianao manao manatitra fanatitra ho an'ny olona, nefa atenao manao zavatra izay tsy mety. I Jodasy tena matimaty, i Ananiasy Safira matimaty, i Akana matimaty. Ireo rehetra matimaty ny tenenitsika tereo dia jereo daholo ao Baiboly fa ratsy fefara daholo ireo. Ratsy fefara daholo. Ratsy fampatesana, ratsy fefara. Lota ihany koa. Matimaty. Dia averiko isika reto koa dia matimaty. Ary eo amin'ny matimaty io ny tena loza, tena loza. Korazy Datanasy Abirama, reny tonga dia matimaty daholo reny. Samsona, eo amin'izay Samsona ilay matimaty satria mivavaka ihany fa natakalon'ny vehivavy ny ositra teny aminy. Azonareo? Izay mahatonga ny Samsona hoe matimaty. Ary eo daholo ny latsaka ny olona. Ary za manokana ry havana dia resy lahatra sady tena mandinika ahako fa isika malagasy reto anisan'ny vahoaka matimaty. Jerenareo tsara ny vazaha zao dia tsy mirarahan'izay Jesosy zany, tsy mirarahan'izany izy. Ny andrareo dia zao ampy anazy rehefa hoe mandeha amin'ny fahamarinana izy. Za teneniko anao fa za tsy mandainga zany. Tena tsy hoe izy rehetra fa ny ankabeazan'ny vazaha dia tsy tiany zany mandainga zany. To dia natiora ao anaty tsy za tsy mandainga zany moa izy ka. Tsy zany hoe andao moa dia atao an'izao fa rehefa tsy izay dia tsy izay. Tsika rehetra izay mety miara-miasa amin'ny vazaha dia fantatsika zany toetrany hoe tsy tiany zareo zany mandaingalainga zany. Fa zareo tsy mivavaka. Zareo honnête. Nao mividy zavatra amin'ny vazaha zany rehefa mividy izay matetika mividy tomobile. Satria izay koa moa zany mba vadivadin'asanay taloha kely teo. Dia izay rehefa mividy mahalana be izay vao mividy amin'ireny tavaratra ireny, mahalana. Fa ny moa aty ambanimbany vohatra aty dia izao, aty amin'io mbola vazaha mibetsaka. Vazaha tena vazaha zany, ilay tena frantsay.
mividy zavatra amindry zareo ianao hafa mihitsy tsisy ninona andaingiany ao anatin'iny nefa vidy anao tsara tsy mividy anao tsara fa izy tsy mandaingiany hoe io ohatra tomobila de feno zavatra ratsy anatiny de andaingianangany hoe de io zao tena ohatra zao tsara be ohatra zao mifanohatra am'izany raha mividy zavatra amin'ny vazaha nareo raha tena zatra mividy zavatra tena vazaha de zao vao miary ny ratsy rehetrarehetra ao anatin'io teneniny ratsy rehetrarehetra ao anatin'io teneniny am'izay fotoa zay mividy ianao tsara tsy mividy ianao de tsy rarahiny raha teo fa ny olona tena matetika mandaingy de tsika mpivavaka reto misy olona zay tena variana kely misy pastera namanay zay de za moa mivarotra tomobily de mivarotra accessoire ihany koa tam'izany de tonga avy any de izahatra fanarahanay misy kojakoja inao zany kojakojana fiarakodia zay vidiny tamiko de zay hoe zatra ny zavatra foana hoe mba halotsy kelikely zay de manome mividy zavatra aminay ny olona na tomobilany de afaka alotsy kelikely efa fanaonay efatra am'izay de zao zavatra nitranga efa alotsy kelikely le izy de tena teneko anareo rehefa manao zavatra indraindray alao indray manao zavatra amin'olona tsy mivavaka hoe tonga de mazava ny resaka hoe zao ty zavatra ty fa manahirana amintsika samy mivavaka reto de zao ny olana miankina am'le rahalafatsika ohatrany hoe misy kely ararotina le mahatonga atsika hoe mivavaka de tena sady nampalelo moa nampome kely tam'izay rahalahy zay de zao miproposé ny zavatra am'izay tena rahalava tena ohatrany sairakirana ny rahalanao am'le resabola fa omeko zavatra ianao ty omeko anao de nomeny ohatrany hoe canal sat évangélika zay tam'izay canal sat reny zany gratuit ny hoe mahazo chaîne be dia be ianao an-tranonao de nanontany anazy tsara mihitsy teny frantsay ty teny frantsay io ka teny frantsay io fa de nataony ny installation de vita ny installation vita ny resaka lasa izy nandeha taloha mamaika be lasa nandeha reny jerena am'izay vao velomana izy teny anglisy rano ray tsisy teny frantsay na ray ary izy efa lasa inona moa ny azo atao efa lasa izy ino zavatra ny tsoahako to anatin'izay syko zao vao aingana nanao zavatra tamina olona misy zavatra navoaka zay misy tomobile zay navoaka na rehefa avaty an-davy de mifidy ianao hoe iza no transitaire mba hoe ho alaina de nisy anankiray zay jerena ny compteny tsisy afa-tsy fizarana tenin'Andriamanitra Jehovah ny mpiandry fahasoavan'Andriamanitra anato izany de inona alaina fa tsy afenina anareo fa tena diso fanantenana tena nararotiny mafy mihitsy le olona nomena azy tena mafy riafina nefa tsika maninona tsika mivavaka ary io matymaty io de tena farak'izay tena tsy tian'Andriamanitra io riafako satria zao efa ao am-bavan'Andriamanitra isika rehefa mivavaka isika manolo teny isika de efa ao am-bavan'Andriamanitra fanatitra eo anatrehan'Andriamanitra mamy ao am-bavan'Andriamanitra hitanao le teny io ratsy be io satria matymaty ianao ka tsy mafana tsy mangatsika de efa halohan'ny vavako ianao maro tsika zay tena hoe tsika ataoko hoe tsika fa raha hiteny mantsy hoe ny olona de ohatry ny hoe tsika no anjely tsika mihitsy ny teny isika kristianina ry havana de matymaty tsika matymaty tsika
ny musulman rehefa hoe mivavaka izy nanana patron musulman tamin'izany taloha fa i patron keo fa tonga ny fotoana ivavahany izy tia vola be zay zay nefany mpiasany mitondra vola ho anazy de za tamin'izany nanana toerana miavaka zay atao ampiasana de ny avy fionako amin'ny patron keo le efa riva be fa lasa daholo mpiasa de zay avo tonga ho aminy de manao tatitra ny asa de ny asako tamin'izany asa miavaka mihitsy afaka asa spesialy efa ny olona tsy miasa ohatriny satria ny tontolo ny andro ny olona miasa za tsy miasa za rehefa amin'ny alina ariva vo tonga fa izy rehefa tonga tara kely ianao ka avy mandray ny olona rehetraretra izy de efa mivavaka izy de tsy mandray anao zany tsony na mitondra firenena mitondra miliara renao miditra fizy efa mivavaka ny fotoana tokany ivavahana ho an'Andriamanitra de ivavahana izy manam-bola be izy koa tia vola fa rehefa tonga ny fotoana ivavahana tsy azonao eringelenan'izany izy ny musulman rehefa tonga ny fotoana ivavahana velariny tapiany andany tsy menatra an'izy an'izy tsy mirarahana zany izy eretinareo miady mafy mihitsy zao ny musulman hoe mba azo anaovana le burka reny tara le lamba lava be de misaritava reny azo anaovana eny amin'ny plage miady mafy mihitsy izy satria izy te hilalao rano ohatriny olona rehetrarehetra ihany fa ny fahamasinany natrehan'Andriamanina tsy tiany afotsitra de manao burka zareo mandeha milomano tadinareo fa nisy algérienne zay tompon-daka iratany amin'ny hazakazaka tamin'izay mbola kelikely fa izy tena misarodo izy mihazakazaka iny manaiky ny olona tsara tsy manaiky ny olona izy tsy manao an'le ohatriny akanjo anao vehivavy le tonga de ohatriny maillot de bain iny fotsy tena mihazakazaka ny azy akanjo lava inona zavatra tiana tenenina am'zany isika kristianiny reto ihany matimaty jerenareo tsara raha jerentsika ny gasy tsika malagasy de jerena ny compte Facebook tsika tsisy ohatratsika ohatrany tsisy tsy mivavaka tsika jerenareo tsara fa za zao misy olona zay efa teto amitsika teto zany mpandray anjara vavaka fanomboana teto de misy an'le lehilahy nyteneko anareo telo hoe olona malagasy be mpanaraka be zay ny paziny mpaniratsiran'Andriamanitra be de izy tsisy atao tsy manenjika mpivavaka tsy manenjika pastera tsy manenjika fivavahana de inona zavatra antranga eo zany teny nareo mpivavaka retika miseho anareo tena tsy de inonareo lehilahy anake za moa zany tsisy fotoana ijerena an'ireny sao de gaga nareo za hoe mahita an'ireny tsy manam-potoana an'izany ny fotoana planiko eroko ny toriteninareo velabelariko androany fa hitako azy reny satria za be ami be de rehefa aminareo zany commenté am'ireny de tonga de ihany ohatra zany hoe Rodine Marie de Rodine Marie commenté de hitako hoe de tsy maintsy cliquer de hitako zany de izy le olona misy olona efa mpanaraka atsika teto mpandray anjara teto de zao mba tenin'ny olona io le lehilahy zany manenjika mpivavaka de izy koa le lehilahy io zalo mialatsika zay misy tena tiako mihitsy zany teninao zany rybainina zay misy koa tena lehilahy pitsiny zay tsy tiako am'rety vavaka teto izy vavaka masirasira fa ny aloko ohatranao izy nefany tsy mitovy fihevitra amin'ny olona io fa lasa maninona na de mivavaka ary izy de makasitraka ny zavatra tenen'ny olona io fa niratsirana zay ataon'ny olona io ny zavatra tsy eo an-tsainy nefa de zao ratsy toerana be izy mihoatra amin'ny olona io zay nge teneniko anareo reny olona mpaniratsiran'Andriamanitra eto reny tena teneniko anareo fa mbola tsara toerana notsika zay mety hoe mivavaka kely de manao ratsy kely de mivavaka kely de makatò kely de mandika tsy makatò kely de tsy makatò kely de manome voninahitra de manala baraka tsika mbola ratsy toerana lavitra reny reny atao hoe mangatsika reny amin'ny fotoana tsy ampozina mbola kasihan'Andriamanitra reny ho tahaka ny Saoly izay nanenjika ny apôstôly tareo lasa apôstôly tena marina zany teko ary zany pastera anankiray zay ny fanerasera taminay taloha fa tena tsy mampino zara teneniko anao ty ravana fa zany pastera zany tena mbola voafatotra ny fifohana sikara be mihitsy de misy aritareo le rehefa hitondra fotoana iny izy de misy ale trano kely hoe trano
kely ao ambadika ohatra tokony fanomanana toriteny vokasikaro izy lo vita iny tonga de efa miakatra aingana maneno ny iny izy ty ny orga de efa tsy mainty teny minina silicone ny vadiny tonga tao amin'ilay mivady tamin'izany zay vady mbola vonanomboka ny vavaka kely mbola vola nanomboka reny de mba mitondra mbavaka olo da tonga vany rahamatoa ny tomany enina ny olana rahamatoa tao izy mba hitina mivavaka fa akalaza ny faha-efapolo taona jobily nitondrana fiangonana izy ty vady ty fa sikara aza tsy afany riavana matimaty izy zany matimaty zany ary raha tsy mitandrina isika de haloha ny vavan'Andriamanitra haloha zany ho avy sofa mbola tsy naloha trano fisainana angambany fa tsy fisainana pastera Andriamampionireo taloha tantarinana fo zany pastera zany riavana tena mahay rehefa mitoriteny sy mitarika fotoany vavana izy de tena hoe tena hoe tena mitomany mihitsy izy mandohalika de mampitomany olona mihitsy rehefa toriteny fa rehefa raikitra koa ny excursion ny fiangonana fa tena mipainsa tena eo masombahoaka tena le misotro tena misotro eo masombahoaka eo mihitsy izy tena misotro toka pastera loza nge zany riavaka loza nge zany riavana ary tena tsy tian'Andriamanitra misy zavatra maro mitranga tsika zao tamin'ireny covid reny tany Madagasikara de nisy hetsika natao tadidinareo hoe tihetsika ty hoe samy mandohalika eny an-dalana daholo ny olona rehefa ohatra tamin'ny 12 na amin'ny 1 atoandro tsy haiko isaky ny amin'ny 12 eny an-dalana eny samy andohalika daholo tsika de fanontaniana mipetraka de zao le hitan'ny olona de alaina télé alaina misy maka vidéo de alefa amin'ny Facebook reo feno olona mandohalika eny an-dalana tsara ngely mandohalika eo anatrehan'Andriamanitra riavana fa ny zavatra tena tsara indrindra de zao ianao le mandohalika any amin'ny tsisy pahita fa tena mandohalika amin'ny fonao rehetra raha le atao hitan'ny olona nefa le maso takan'le lafo mahita fa mbola matimaty ny anatintsika de tsy mety za zao tena teneniko anareo mihitsy ho avy indray zao ny vacances d'été ho atsika ty andafy aty de za riavana tena mialatsiny aminareo fa rehefa vacances d'été ny tena ahitana ny momba atsika be de be ny olona hitanao eto amin'ny Facebook eto rehefa lahady manao akanjo fotsy mizara veram-pandraisana mitady fanatitra manao asan'Andriamanitra ny ambony altara fa tonga ny vacances tena am'le tena deux pièces mihitsy ny maillot any ramatoa rangahy efa tsy mahalala menatra tsony amin'ny tako kenatra sisa mankasary eny amin'ny plage tsara tarehy zao ao amin'ny baiboly diakona ny filaza tsika mo miteny hoe dekona fa za koa tena miteny anao fa rehefa été rehefa mandeha vacances na mandeha fetim-pianakaviana ny diakona rehetra midekona daholo eny amason'olona ny dekona zany nge zany diakona zany nge ravana nafaran'ny Paoly mafy mihitsy any amin'ny Timoty any Timoty voalohany toko 7 alleluia Timoty voalohany toko 7 andiny 9 ho ten'Andriamanitra ny diakona ho toy izany koa ho motona tsy miroteny
tsy tia divay be, tsy tia arena maloto, mitandrina tsara ny zava miafina ny amin'ny finoana amin'ny fietretana madio. Ary aoka izany toetra ireo aloha zay vao anao ny asan'ny diakona izy raha tsy manatsiny. Zany ny toetra ny diakona. Raha maritsy ny diakona ka. Dia menatsiny rehefa mitehintsika rehefa mitorety ohatr'izao dia misy manome tsiny hoe mitsara, tsara ivelany. Ka inona ary zany ny azontsika atao e? Zany ny tokony ho deditra ny diakonako. Androany ianao akanjo fotsy lava, rapitsanao maillot de bain, dia inona ary ny azo lazaina amin'izany? Tsy tian'Andriamanitra nefa matimaty rehefa. Alohan'Andriamanitra mangatsika, mbola resin'ny dada rabe sy ny vehivavy janga sy ny rehetrarehetra ho antsika amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Satria tsika dia tsy mafana sady tsy mangatsika fa eo antenantenany. Alleluia. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe alohan'ny vavaka ianao raha mahatimaty raha alao mafana na mangatsika fa sady tsy mafana no tsy mangatsika dia alohan'ny vavaka ianao. Diso hevitra satria mieritreritra manan-karena sy efa niary fananana be nefa tsy fantatrao ny ten'Andriamanitra fa ianao ilay oly sy mahatra sy malahelo ary jamba sy mitanjaka. Zany ny plastika ry havana. Diso fanantenana ny amintsika aza tsy fantatsika koa izy amoantsika. Tsika mieritreritra hoe tena izy fa Andriamanitra mahita fa tena tsy izy. Misy an'ilay kayamba tena izy dia misy ilay kayamba tena tsy izy. Dia mpanao mampimerena zany ilay kayamba tsy tena izy. Ry havako. Za tena teteny aminao androany andaontsika io fandeha. Tsika ho any fandroa alohan'ny vavan'Andriamanitra. Ny zava-mahafinaritra anahako tena mahafinaritra ana amin'ity teny ity dia izao. Andriamanitra ny teny hoe halohan'ny vavako. Fa melohan'izay Andriamanitra tsy sitraka Andriamanitra ho any hahafaty antsika. Fa mbola miteny Andriamanitra manoro hevitra anao hividy amiko volamena voadio amin'ny afo mba hanakarena ianao. Ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy hisehon'ny henatra sy ny fitanjahanao. Alleluia. Mba tsy hisehon'ny henatra sy ny fitanjahana ary odi-maso ahositra ny masonao mba hahiratanao. Mila miratra amin'izay ianao fa mandeha amin'ny fahajambana isika ry havana. Izay rehetra tiako ny anarako sy faiziko dia mahazo toy ianao ka mibeba 9:20. Ny ten'Andriamanitra dia milaza fa tena ny fahaizany sy nanariny ny fiangonan'ny Laodikia satria diso hevitra sady diso lalàna. Tsara fantatsika fa ny tanànan'ny Laodikia izany dia noravain'ny horohoro-tany matetika ary noho ny taty aoriana dia toerana tsy azony toerana intsony io satria ravan'ny horohoro-tany tanteraka dia feno horohoro-tany nefa kosa dia mbola nisy olona tafatsoratra amin'ny faly. Misy ilay fitena tsy izy. Fa tia ny tena vaovao mahafaly omeko antsika. 9:20. Indro efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondoina raha misy mihaino feo ka mamono varavarana dia hiditra ao aminy hiarisaka avy aminy ary izy amiko. Zany hoe izao zany. Mbola miseho indray ny fahasoavan'Andriamanitra mahafinaritra be eto. Fa na dia efa matimaty ary tsika. Efa nampitahorin'Andriamanitra mihitsy hoe tena ho alohan'ny vavako nareo fa izao. Mbola io ihany ilay be fitiavana. Tsy niala lavitra na dia matimaty aza. Fa mbola tao am-baravarana tany. Mbola miezaky ny hiditra. Miezaky ny mandondona. Te hiditra. Mbola te amboatra indray. Mbola te hiala nenina amin'ilay matimaty.
ndrao alohan'ny vavan'andriamanitra. Jesosy miezaka isan'andro isan'andro. Halleloia. Mbola mamangina matimaty rehetrarehetra. Raha matimaty ianao tonga eto. Halleloia. Mbola tsy navelan'i Jesosy ho alohan'Andriamanitra ianao. Sikreto mbola tsy navelan'i Jesosy ho alohan'Andriamanitra. Hoy Jesosy alao ialako nenina tahaka an'le aviavy. Alao mbola andondona eto ihany ozy ny olona. Jesosy matimaty ny ao alao iaretako ozy izy ka. Alao ozy izy iaretako eto. Andondona fa mety mba hamoana izy. Fa raha mamoana eo dia hiditra ao aminy dia ara-misakafo aminy. Halleloia. Ary izy any amin'ny Jaona toko 7:10 misy teny mahafinaritra be mitovy amin'ny any amin'ny Jaona toko 4:10 andiny 7:20. Fa Jesosy namalina nanao taminy hoe raha misy ty dia tandrina ny teniko izy ary ndraiky ho ty azy ary za akao aminy izahay ka honinao aminy. Halleloia. Iza le izahay? Ray zanaka fanamasina. Ary avako. Tsy fantatra ny toerana misy anao androany. Ny tanjony eto dia izao. Tsy ny anao izay hankivy anao. Fa nitarika anao kosa andoantsika tena hirehatra. Andoantsika tena hirehatra. Tsy mitombony tsika matimaty. Zaho tamin'ny tean'andro ity tena niteny olona anankiray izay. Fa matimaty. Androany ianao mirehatra. Rapitso ianao zavatra. Tsy mahasoa anao zany. Niary avana za manokana betsaka ny olona efa tezitra tamiko satria anariko ny amin'ny zavatra ohatr'izany. Ary matetika ilay olona ireny rehefa tenenina dia zahako ny hoe somary rabeseny kely hoe ianao nge zandro kara-panahy ianao samy efa nandray fanamasina izao tsika ozy izy fa riavana fa Andriamanitra miteny fa raha matimaty tsika alohany. Jesosy teto 20 izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo amin'ny seza fiandrianako dia tahaka ny nandreseko koa sy ny niarahako nipetraka tamin'iraiko teo eo ambony seza fiandrianana. Jesosy zany nandalo teto tany. Dia hoy Jesosy hoe izay maharesy, groupe izay maharesy, ianareo izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo amin'ny seza fiandrianako. Satria Jesosy navelan'Andriamanitra hiara-mipetraka amin'ny seza fiandrianana satria nandresy. Inona nandresin'i Jesosy? Mba mitenena hoe tsika hoe inona nandresin'i Jesosy? Demoniaka, anoanana, devoly. Inona nandresin'i Jesosy raha ianao zao no mandinika? Fahafatesana. Halleloia. Zay. Dia inona koa? Fahafatesana. Zavatra rehetra. Fahotana. Izy daholo zany. Fahafatesana sy ny fahotana. Halleloia. Misaotra anareo. Izay iny nisy anankiray nahavaly tanteraka an'ilay izy. Halleloia. Misaotra nambiany tsona makiriny tsika. Nao daholo zany ny fahotana, ota, aretina. Halleloia. Fahafatesana, anoanana, aretina, fahotana, fakapanana. Fa ny tena resin'i Jesosy teto amin'ity izao tontolo izao ity dia izao tontolo izao mihitsy. Halleloia. Hoy Jesosy any amin'ny Jaona toko 5:20 andiny 17. Jaona toko 5:20 andiny 17. Hoy ten'Andriamanitra manao hoe izany teny izany no nolazaiko taminareo mba hananareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matoki
za efa naresy izao tontolo zao. Zany hoe inona moa zany zavatra tiany Jesosy tenenina am'izany. Ny Jesosy raha mbola zavatra eto am'izao tontolo zao ty, eto daholo na fahafatesana na nohanina ninonninona resiny Jesosy zao tontolo zao. Ary efa resiny Jesosy zao tontolo zao dia navelon'Andriamanitra iary hipetraka amin'izy hanjaka. Isika tsy afaka iary hipetraka amin'ny Jesosy hanjaka raha tsy resitsika ty zao tontolo zao ty. Za rehefa na tena miteny anareo amin'ny foko rehetra amin'ny fitiavako anareo fa mandainga raha misy miteny anareo zany hoe azo fotsiny io lanitra io. Nao tsy mila zavatra be dia be Andriamanitra rehefa tia azo fotsiny ianao, teo fotsiny izy. Tena mitaky zavatra Andriamanitra ka. Tena mitaky zavatra Andriamanitra ry havana. Ary tsy aresan'ity zao tontolo zao ty ianao raha tsy misezaka angezabe ataonao. Tsy mitombony zany, tsy moramora ohatry zany no makany an-danitra ry havana. Eto ary ry havana Laodikia, fiangonana ange io. Paoly mihitsy nge no nampianatra tao e. Mbola zao ny zavatra mahazo azy. Efa mivavaka mbola asena manatsara ny fanompony. Misy olona tena miteny be dia be, nareo aza repirepeny olona amin'izany fa Andriamanitra tsy mitaky zavatra be dia be amin'ity, tiavo fotsiny izy. Ao nary ny ahitana hoe tia, ao nary ny hoe tiavo fotsiny. Jesosy miteny fa zay tia dia tandrina ny didiko. Ny fitiavan'Andriamanitra mitaky fitandremana didy. Azonareo ve zany? Ary tsy mora ny mitandrina an'ilay didy, ary tsy mora ny mandahany zao tontolo zao. Tsy mora zany fa aza manaiky laingan'ny olona nareo. Tsisy an'izany ry havana. I Mosesy aza mpitarika ny zanak'Israely tsy tafiditra tany amin'ny tany Kanana noho ninona nikapohan'ilay vatolampy mihoatra noho izay nitenenin'Andriamanitra. Mosesy aza tsy tafiditra tany amin'ny tany Kanana izay Mosesy mpitarika noho ninona satria nisy zavatra tsy nekeny tao, nisy zavatra nahadiso azy tao. Dia ahoana ny ampitombo zany hoe makany an-danitra zany re makany daholo tsika e, aza manaiky rebirebeny olo zany hoe mitandremana zao mitandremana zao. Voafitaka amin'izany tsika, voafitaka amin'izany tsika. Fa Laodikia aza mbola hitan'ny mason'Andriamanitra hoe mba dia manao tafika masina. Bravo zany eo anatrehan'ny olona fa teo mason'ilay maso takan'ilay lafo misy tsy mety mbola ambadika ao. Ndao anao vavaka tendrombohitra. Nefa anaty vavaka tendrombohitra mety miarakaraka ny fotsiny ny olona samy diakona efa manambady fanadaladalana ohatra sanatria. Eo mason'ny olona niteny voninahitra n'Andriamanitra vita somatsara ny vavaka tendrombohitra. Fa mason'le lehilahy manana maso takan'ilay lafo fantatry ny asanao izy. Ry havana. Za teteny aminao androany hoe raha resy lahatra ohatranay ianareo andaontsika ny vafandeha. Andaontsika tena tsy handeha amin'ny tsy matimaty. Fa andao tena rehefa atao io dia andao atao. Tsy mahatafita anao ny vavaka raha ataonao kely dia tsy ataonao. Tsy mahatafita ny vavaka raha matimaty ianao ny vavaka. Tia hanjaka iaraka amin'i Jesosy ve ianao? Andao handresy an'izao tontolo izao. Betsaka ny eto amin'izao tontolo izao mbola tsy resitsika. Akanjo vaovao azontsika aza tsy vitantsika ny tsy mipiblia ny hitan'ny olona. Dia ahoana moa ny andresentsika an'izao tontolo izao? Ahoana? Atsipy ny teno any amponin'ny mahalala. Izay malatsofina moa ny ten'Andriamanitra ankizy izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Ho tahiny tompony itsika rehetrarehetra. Ny tanjontsika dia nipetraka hanjaka iaraka amin'i Jesosy. Atao reseny izao tontolo izao. Reseny izao tontolo izao. Andeha vakansa izao tsika tsy ho ela. Tsika moa rehefa ohatr'izao isa-taona sady ampatsivika any izay zavatra izay. Dia misy 10 andro etsika tsisy fandaharana. Ka raha tsy miova ny programa dia hanoany amin'ny tapatapaky ny volana Jolay ihany io zavatra io mba miala sasatra kely koa izay menakavy kely taka ny isa-taona. Fa ny afatra aminao dia izao.
andeha hiala sasatra zao anao tahin'ny tompo ianao fataro fa mpanompon'Andriamanitra ianao zay fotsiny fataro fa mpanompon'Andriamanitra ianao tsy maninona na tsy hitan'ny olona tsy maninona na ozy ny olona tsy nandeha vakansy nareo fa aza-pisehoany intsony ny fitanjahanao fa matimaty ianao raha vao zay andaotsika tena anao misy takan'ny gropy antsa ampy fity hoe rehefa eny dia eny rehefa tsia dia tsia ho tahiny tompany antsika menakavy za mily fa voarainao zay afatra zay alahelo tsika raha ho alohan'ny vavan'Andriamanitra efa ao am-bavan'Andriamanitra aloha izasy ianao io mamy amin'Andriamanitra ngiravana io fahatongavanao io mamy amin'Andriamanitra ngiravana io fotoana kely atokana ho azy anoloranao tena ho azy mamy eo anatrehana ao am-bavan'Andriamanitra nge zany fa raha vao mandeha matimaty tsika dia alohany androany efa Jesosy mbola mandondona ao amponao alleloia dia voay izy aloha miara-misakafo aminy dia ndao teny antsika androany anatin'ity toe zay Jesosy rehefa eniny anay dia eny manomboka androany tsy matimaty tsoa zay fa hirehatra zay dia hirehatra ho teny tompontsika rehetrarehetra alleluia Satana rate, la belulungu, la favarunia, sanavri rajitu, kamana usai wafadi, manakanana, tianum wana usai, andi yamani tai, nana ufanayi. Sadao, eke na yakao, na yizuke na sao, yeni na tulao,
raha tsika vavaka izany toroteny zany dravana atao tsika tena hiteny androany hoe jesosy a tena hoe rehefa eniny anay dia eny manomboka androany mafana zay dia mafana tsy afaka iverina angatsika ntsony tsika ravana mbola miandry zay mangatsika indray Andriamanitra ho tonga fa ianao efa tsy mangatsika ntsony tsy afaka iverina mangatsika ntsony fandao afana isika ary fotoana zao be dia be ny olona mangatsika mety tavela fa misy amin'ireo mangatsika ireo mbola isy ahoana ny voninahitra Andriamanitra ireo dia hiaiky tahaka ny Paoly manao hoe nefa tsy za tsy mendrika ho isan'ny apôstôly kory ahako toy ny tsy tonga volana azy nefa mba novanginy ihany koa na dia niteza ny ten'Andriamanitra eo alohanareo angatsika na mafana ny mafana mbola misy azony atao na dia tsy ny mangatsika mbola misy azony atao na dia tsy ny mangatsika rehetrarehetra azy ny mafana kosa dia hoentiny eo aminy minao fa voarainao ny afatra tamin'ity androany ity tsy mety ianao sady mivavaka no tsy mivavaka tsy mety ianao sady mivavaka no tsy mankatoan'Andriamanitra fa andao rehefa ho atao izy ity ravana dia andao tena ho atao fa ho any an-danitra isika azadininao zay ho any an-danitra isika mivavaka isika amin'izao fotoana izao Jesosy malalo misaotra anao zany amin'ny fitiavanao anay misaotra Jesosy satria tena tianay tokoa ianao ary tena tonga teto ianao tamin'ny rahan'izao fandaran'izao ny teny taminay tsirairay avy misaotra betsaka Jesosy misaotra fa voaray ny afatra ampio zahay tena hoe amin'ny lafiny rehetra mihitsy atonga anay hafana tanteraka fa tsy ho matimaty jereo koa fa ny ambadibadika mbola misy olona mangatsika tena mbola mamanala Andriamanitra fantatry fa misy azonao atao amin'izy ireny mivavaka izay ho any ny mpanaraka ny fandarana ity ny ankizy atao amin'ny groupe Jemaresy izay menakavy kely tazomy anatina maripana ambony dia ambony zay Jesosy tazony ao anaty maripana ambony dia ambony mba hahafahanay miara-manjaka aminao ataovy tena maharesy zao tontolo zao tahaka ny naresenao an'izao tontolo zao zay Jesosy ho resinay avokoa ny fakapanahan'ity zao tontolo zao ty ny filandratsiny zao tontolo izao ity saotra Jesosy malalo saotra Jesosy satria matoky sy minao fa tsy mba ho avelanao irery tsy sy alamaina fa zay rehetra tonga teto Jesosy malalo zay rehetra tonga teto dia ataonao atsapa fa naray afatra manokana avy aminao saotra Jesosy ny amin'ny zavatra rehetra betsaka ny tsy voalazako teto fa ianao ilay Andriamanitra mahaganga sady lehibe tsy takatry ny saina anao mihoatra lavitra anao izay maneritreretinay zay tena hoe tsy afaka omby ity vavako kely ity Jesosy dia ho tanterahanao mihoatra lavitra amin'ny fiainan'reto mpanomponao zay nafoy fotoana nafoy tonimaso miandry ny feonao mihaino ny teninao dia amboary tsirairay avy reto mba tena ho kristianina mafana amin'izao andro farany izao fa tsy ho kristianina matimaty saotra Jesosy dia vory sy Satana dia afaritray amin'ny rahanao tsy afaka hitsaingoka na dia litera ray aza tamin'izay nitoriana teto androany amin'ny anaranao Jesosy tsisy azony devoly angalarina ny teny izay nafafy teto fa hamoa avy zato eny avokoa any am-pony olona tsirairay avy ho voninahitry ny anaranao reny misy saotra Jesosy malalo halleloia amen hivavaka ho an'ny firenentsika amin'izao fotoana izao dia ampandrosika anabavitsika Erika hivavaka ho an'ny firenena tay tompo ranabavy Erika Sain'i Jesosy pastera dia sain'i Jesosy tika rehetra izay manaraka tapaka amin'ny vavaka-fiandenana ny tiarity mbola iray mivavaka indray antsika ho an'ny firenena sy amarana mampitoana Andriamanitra iray tsara indrindra mbola saotra sy midera mankalaza ny anarana ndray amin'ny tiarity Jesosy saotra satria mbola no ny famindraponao no mahatoy izao anay mbola na tonga anay tonga eto tafavoreto indray handray ny
teny avy aminao miafatra ao Jesosy a mankasitraka satria tena tsapanay fitiavanao anay Jesosy malala satria matoa izay mbola maren'izany teny mamy avy aminao izany dia tsy tiana ho very ilay tsirairay avy rehetra tiana mbola ho amboarina ny amin'ny momba anay Jesosy satria mety mbola mangatsiatsika matimaty ny anatinay ihany Jesosy dia tiana indray izay hiafana amin'ny fanomponanao amin'ny fitiavana anao Jesosy dia misaotra indrindra tamin'izany teny lehibe tsara avy aminao izany Jesosy malalaka mankasitraka no ny fitiavanao anay tsirairay avy misaotra fa voatory teto indray ny teninao miafatra ao ny fampianarana avy aminao satria mampianatra anay foana ianao isanandro isanandro Jesosy indrindra amin'izao amin'ny farany izao dia tavelanao mangatsiatsika izahay tavelanao atorotory izay fa fitaovana amin'ny alalan'ny teninao dia ilay teninao mahavelona Jesosy ilay teny tena tonga famonjena ho anay Jesosy malala dia tia indray izay mametraka amin'izany teny sy toriteny izany dia tapelam-tananao dia misaotra indrindra Jesosy misaotra ny zavatra rehetra izay ataonao anay izay takatra ny sainay Jesosy satria tsapanay fa tena manditsy anay tokoa ianao dia ataovy tena mangataka anatinay izany teny izany Jesosy malala tena kasio ny fonay tsirairay avy andrain'izany teny efa aminao izany tena fenoy izay Jesosy tena amboary izay Jesosy mba tena afana mpitiavana anao satria fantatra efa tsy tiana ho very izay tsirairay avy izany indrindra mbola mahatonga izany teny izany tanteraka amin'ny fiandohantsika ankehitriny izay Jesosy fa mivavaka ho amin'ny firenena dia apetraka feno ampelam-tananao ny firenenay Jesosy satria mbola milanao izany firenena izany fa mbola tsapanay fa mbola mangatsiatsika ao anatin'ny firenenay mbola maty ny fanomponanao Jesosy malala ka androany Jesosy dia tena hoe fandrio amin'ny alehiben-drafonao Jesosy amin'ny firenena izany fa tena hoe andrainao tokoa ny vahoaka malagasy tena hanompanao amin'ny fony manontolo anatina amin'ny fiainana eo ampelantananao Jesosy fa tsy hanao vavaka maty intsony Jesosy malala dia matoky izay Jesosy fa tena hoe hamangy izany firenena izany ianao amin'izao ora sy fotoana izao hanova ny olona indray hanantona anao bebe kokoa hametraka ny fiainan'izy ireo ampelantananao satria tsapanay Jesosy fa izay mahatonga ny firenena mbola mikorotana amin'izao fotoana izao mahatonga ny firenena ao anatin'ny haizina tanteraka ao anatin'ny vonon'olona fahanitrana Jesosy dia tsy fananana anao tanteraka tsy fanompoana anao tanteraka fa mbola variana Jesosy sady manompo anao no manompo Andriamanitra fa dia kasio ny vahoaka malagasy tena manatona anao tanteraka Jesosy kasio tanteraka izy ireo Jesosy malala ary mindray Jesosy fa tena hoe ianao mikasika azy ireo tsirairay avy ambaratonga tsirairay avy ho kasihanao Jesosy malala enina reny marary reny Jesosy tena hoe kasio hanantona anao ny olona sahirana Jesosy amin'izao fotoana izao ny olona aneponja Jesosy jereva izy ireny eny Jesosy na mivavaka ihany koa Jesosy dia tena hoe kasio izy ireny tena hoe andrainao tanteraka indraindray matsy maro ny milaza ho kristiana nefa tsy manantona anao akory dia izany indrindra Jesosy mitalaona hitanatrehanao dia mamindrafo amin'ny firenenay ianao Jesosy tena hoe ataovy mihitsy ny famindrafo lehibe latsaka ao amin'izany firenena izany dia matoky izay Jesosy tena fa mihaino mivavaka dia masandratra ipetraka raha handeha atoy izay Jesosy dia ianao no hanety olo-masomamy anay tsirairay avy indray ary hikahiry an'izany teny izany atỳ anatin'ny fonay izay mihaino Jesosy fa tsy ho teny fotsiny izay fa tena hoe mpakatohan'ny teninao ary ampiarina amin'ny fiainanay izany ka tsy adinay izay lazainao anay Jesosy malala fa tena taterahanay araka ny alehiben-drafonao dia misaotra Jesosy malala dia voninahitra ho anao indrindra ihany Alleluia amen Alleluia mankasitraka indrindra ny ranavavy erikatsika tao anatin'izay vavaka matsiro izay ho an'ny firenena Andriamanitra manankarem-pahasoavana ne ranavavy erika malo fitianao dia mitombosa dia mitombo fahasoavana dia fanatera amin'ny ny mivady aman-janakao dia tapitra koa ny fandarantsika raha mbola tsingana amin'ny raha lanitra Jesosy ka tahiny tompo verenana soamantsara daolintsika dia eo netoindrayntsika raha-pitso amin'ny 7 maraina dia miaraka amin'ny mampionetona nareo mivavaka maraina dia amin'ny 7 alina indray amin'ny 10 alina miaraka amiko nareo anatin'ny vavaka fiambena tahiny tompo misaotra anao naharitra ny hatramin'ny farany raha tsy teto anao dia nahagigina rery teto izay voninahitra n'Andriamanitra dia ny fiadanany no iainantsika tsirairay avy toromasomavy fiadanam-po filaminantsaina tontolo andro afinaritra izany no manan'Andriamanitra anao vokatra izao fiaritanao teto izao
satria ny ten'Andriamanitra nenona teto dia ahatonga filaminana eo amin'ny fiainanao. Voan'Andriamanitra ny varavarana eo alohanao, ny hidivy, ny hidivarahana, tsisy asakana anao. Samita iny tompo ny radiontsika dia mandeha Aki Radio point radio 12345.com averiko Aki Radio point radio 12345.com fanomeno ny onjapeo Aki Radio mandeha andro aman'alina latsinainy hatramin'ny latsinainy tsy tapaka ifampahirizantsika an'iza toerana misy anao. Samita iny tompo mahay reza daholo Alleluia. Amen.